Vondrona satanika na fara famonjena. Tantara nosoratan'i. Habakabaka. Ireo hanome aina ny tantara. Ny Aina Razafy, Tokony Aina, Mamitiana Jeremia, niaraka tamin'i. Hasina Fitia ary Tahina. Nandray feo sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Tsitohaina Arinaja. Nana Tontosa. Mamitiana Jeremia. Hay ianao efa ato? Ie. Noheveriko fa alina mihitsy ange vao tonga e. Ka mba vita lolo tao ry neny dia aleo mody a. Misy tsara aiza noho ny ato an-trano moa e. Marina izany anaka. Ka izay mihitsy hoa e. Ka nanao ahoana ny dianao tany e? Nilamina ve? Mitady ho kivy ary neny a. Izany koa no tena nahatonga hody fa inona moa ny hoe vita loha eo e. Ny tena tsy hoe miasa mirava hariva tahaka ny mpiasa rehetra akory ko. Fa nisy inona ry Tsoky a? Toa tena kivy sy valaketraka tokoa ianao? Ka nanao entretien tamin'ilay asa niresahako an'iny iny aho e. Niantso mantsy ilay orinasa ilay nandefasako fangatahana tamin'ny herinandro fa hoe androany hono mankany. Kinanjo. Kinanjo naninona? Tsy voaray ary neny a. Ny mpifanandrina amin'ny tena koa betsaka rahateo ka norombahan'ny hafa ny fandresena nandrandraiko e. Hay ve e! Ia. Ka mety izay re ny sitrak'Andriamanitra ry Toky a. Mbola tsy izany asa izany aloha no atao anao fa misy zavatra mihoatra noho izany no manno anao. Manàna fanantenana e! Ka mandra-paharoviana anefa ny miresaka an'izany asa atolony ho anà izany e! Lany fotoana fotsiny ianao nanosika anao tafavoaka ny fianarana Ratofoko nefa tsy mbola manana anton'asa mba handraisan-karama isam-bolana akory aho. Tsy misy an'izany re ry Toky a! Humm. Mahaontsa mihitsy ny mahita anao mikiry mamelona any fa fotoana tokony hifandraisana valim-bamera avy aty amiko anie izao e! Neny a! Mifona fa raha azoko natao izany dia efa nisy na dia. Toky a! Efa tena miezaka saingy atosiko ny vitan-dratsiko hivarina foana vao mba misy hirika kely hivoahana anaty lavaky ny faharesena. Adidy tsy maintsy ataoko amin'ny maha zanaka anao izany anaka a! Mbola hanana ny ankohonanao ianao any aoriana any ka ho tsapanao izany lanjan'ny zanaka izany. Ny tokony hataonao izao dia manankina ny fiainana rehetra amin'Andriamanitra. Angaha moa misy olona maniry ny tsy hanana asa izany fa manaiky ny zava-misy dia miezaka mifandray amin' Andriamanitra hatrany e! Mba hanehoany ny heriny. Eny e! Efa vavaka anie ry neny izay efa vita izay e! Toa ela loatra ny famalian'ny fitarainako isan'andro ka. Tohizo hatrany ny vavaka dia miandrasa am-pitoniana ry Toky a! Eny e! Tsy tokony hilavo lefona manoloana ny ady atrehanao ianao fa mangataha ny herin'ny Fanahy Masina mba handrakotra anao. Misaotra ry Neny a! Misaotra manohana ahy foana. Manana fanantenana noho ny fisianao manoro sy hanampy anah foana hatramin'izao. Tsy misy tokony hisaoranao re izany a! Fa hono tokoa a! Eny ry Neny. Efa mba nahamasaka ny sakafo hariva ve ianao? Ny vary izao anie efa vita fa ny laoka mbola tsy masaka ko. Fa neny nga efa noana? Aiza koa dia hoe noana. Vao amin'ny enina sasany anie izao e! Fa inona ny laoka nataonao? Ary angaha nisy vola tany? Ie. Nisy asa kely nampanaovin-dramatoa sy Ra teo dia izay no nividianako ny laoka ry Neny a! Hen'omby no nataoko ao. Vao eo koa no nataoko dia miandry elaela kely izany isika ko. Hen'omby? Eny hoa ry Neny a! Aleo mba hihinan-kena fa efa ela ihany isika no nifankahita tamin'ny anana sy ny ovy isan'andro ko. Ianao koa dia mahita lazaina ery ka. Fa tsy marina ary ve izany lazaiko an'i Neny izany ka. Izaho aloha ihany fa handeha hikarakara aloha e. Raiso izany finday misy miantso izany. Eny re a. Iza koa ary ity miantso ity e? Allô? Allô? Ie, miarahaba tompoko o. Izy indrindra. Rahampitso? Eny ary tompoko. Ie, mankasitraka indrindra. Ie, ianareo no isaorana. Efa niasa ve? Tsy mbola tompoko. Raha tsy diso aho dia tsy misy olona hafa intsony ao ivelany ao an? Eny tompoko. Za no laharana farany tao. Hay, Ie. mahafinaritra izany. Hita hoe tovolahy mendrika sy mahavita zavatra raha ny fijeriko azy. Izany e. Ah, ity fihaonana amiko ity no fihaonana goavana indrindra raha ato amin'ny orinasa Indetiako. Ah, ie. Sarotiny aho amin'ny olona raisina hiasa ka nanapa-kevitra aho fa za no handray ny olona rehetra izay mandalo eto amin'ny orinasa. Ie. Izany hoe izay maharesy lahatra ahy no raisina. Hitan'se tsara angamba fa betsaka ny olona teo alohan'se teo a. Ah, eny tompoko. Tiako nefa milaza amin'se a, fa tokana ihany ny olona afaka raisina amin'ireny, dia ianao a, tsy anisany. Ah, raha azoko tsara izany dia. Tsy izay loatra. Olona roa no maharesy lahatra amin'io toerana tadiavina io, saingy ny iray a, vehivavy. Raha manao tombana anefa dia ilay vehivavy no tsara kokoa raha omena an'io toerana io. Tsy dia mazava amiko loatra tompoko. Ah zao e. Ie. Raha vantanina dia seno raha hitako fa manana traikefa, saingy mbola ambony kokoa raha oharina amin'ilay vehivavy voalazako teo. Izany ve? Raha mety re tompoko dia aleo raisiko a. Hanao izay azoko atao rehetra aho mba hanatanteraka ny andraikitra azo omena ho sahaniko e. Tsara loatra. Izay no ilaiko. An, ka zao ary. Ah, eny tompoko. Azoko atao tsara ny manome an'se an'io saingy misy asa hafa miandry ankoatran'izay. Ah. Samy manana ny karamany nefa ireo asa roa ireo an. Saingy tsy afaka mahazo an'ity asa ity mihitsy se raha tsy mandray ilay asa hafa. Azon'se ve ny tiako lazaina? Fa ahoana koa ary izany? Tsy azoko a! Eny e! Tsy aleo ve atao izany ry Toky a! Aiza indray no isan'ny miasa roa izany nefa samy manana ny mamy azony e! Lasa lavitra be tsika izany Monsieur Toky a! An ka ahoana e? Miandry ny valin-teny se a! Hanokatra varavarana mihidy misy soa aza toa ka mainka efa misy mivoha ve? Fa azo ampahafantarina ary ve izany asa izany tompoko? Aa, izay ilay tena andrasana. Toe-tsaina matotra sy liana amin'ny fandrosoana. Vitsy ny olona no afaka miala amin'ny toerana tsy mahomby. Ianao ve tsy mahita hoe izay rehetra vonona no vanona? Marina aloha izany e! Kanefa ny fahavononana tsy mijanona hatreo amin'ny molotra fa miasa hatramin'ny vatana, saina ary fanahy mihitsy aza. Raha adika tsotra izany dia mila fahasahiana? Za indrindra, za indrindra. Ny fiarahan'ny saina, vatana ary fanahy, izay ny atao hoe fahasahiana. Ie. Rehefa tsy azo resena amin'ny fomba tsotra ny fiainana dia alaina an-ditra, izay no mahalaza azy mazava angamba. Mahakitoatoa nanaraka izorana izany raha mahazo lalana mahitsy izy teo aloha a! Ah, zao e! An? Raha vonona ise dia hazava tsy ho ela ny haizina izay manarina ny ao amin'ny CSE ao. Izay no tena andrasana. Ah, saingy izao nefa. Ie. Tsy afaka mandà intsony aorianan'izay. Tsy manana safidy intsony izany e! Eny e, manana safidy ihany moa izany, saingy valin-teny tokana ao anaty safidy tokana. Na eny na eny. Na eny na eny ahoana moa fa tsy mazava? Ah, resaka tsy mahazo mivoaka ity a! Ah. Raha tena vonona dia tsy misy ahiana. Noho izany dia eny daholo ny valinteny ilaina. Fa asa maloto angaha izany no dia ferana mafy tsy hivoaka? Miala tsiny a! Tsy misy asa maloto izany ry se a! Ny asa rehetra dia madio daholo fa ny olona no mamadika azy ho maloto arakaraky ny fisainany. Raha ilay eny voalohany a, dia midika fa manaiky ny asa izay ho arosoko se. Fa raha ilay eny faharoa kosa, dia maniraka hametra ny andronao ety amin'ity tany fandalovana ity. An, ka ahoana? Humm, tsy dia mazava amiko loatra fa asa toy ny ahoana ary izany e? Toa tena miantra aman'aina mantsy raha mandako. Dia ahoana re izany e? Te hiala amin'izao raho-mainty tsy mety misava amin'ny fiainana izao aho. Ssss! Aleo rangahy ekena. Asa no tadiavina. Tsy manan-tsafidy aho fa mahery loatra ny onjan'ny fiainana ka mila manohitra azy na ahoana na ahoana ko. Ela loatra Monsieur Toky a! Hum. Lazao fa matoa eto dia fahavononana antony ramose a! Tsara loatra. Tena tsara. Voalohany a! Ia. Za aloha no Rachel. Manana ny solon'anarana hoe Drag. Azo avy amin'ny hoe dragon. Maninona tsara? Zany e! Ny hevitra tiana sao dia izao, izay rehetra lazaiko dia tsy maintsy vita, ary izay rehetra mandà dia levonina satria manana fahefana hanao an'izany aho. Humm, zay ary nenilahy. Manana vondrona aho, efa ela nijoroany, ary efa malaza be anaty vaovao sy ny haino aman-jery rehetra any izy io. Hatramin'ny nisiany dia tsy mbola nisy asa nandamoaka izany, fa fandresena foana no azo. Mino aho fa manomboka mazava aminao ny asa lazaiko a! Ah, dia tohizo ihany e! An, ka manomboka eto ary dia foana hatreo ny valinteny hoe tsiry Monsieur Toky a! Ka ahoana? Efa mazava ny amin'iny ka. Tsara rehefa tsy miova. Faharoa ze efa lazaiko teo ihany fa manana vondrona tsika. Isika hoe? Eny e! Tsika satria efa tafiditra anatin'ny safidy tokana ianao Ratoky a! Mahafantatra vondrona malaza eto amintsika ve ianao? Anisan'ny fanenjehana anefa dia toy ny manenjika rivotra sy alika ihany izay manenjika azy io. Vondrona? Vondrona sata. Tohizo, tohizo fa zay indrindra izay ao am-bavan'ny sendra indrindra izy. Vondrona sa, sa, satanika? Fantatro tsara. Arahabaina fa tafahoana amin'ny lehibeny ianao. Andriamanitro o, mifona fa tsy manana hery afaka manoatra ny ratsy misosoka eo alohako. Telo volana sahady izay no lasa. Ny asa aloha tsy mora e! Saingy ny karama moa dia mifanaraka tsara amin'ny asa, mihoatra lavitra aza ko! Raha izao no hividy fiara dia mahazo na ilay raitra indrindra aza saingy aleo mitandrina ihany aloha. Mba tsy miasa aloha androany fa maka aina e! Inona indray ary izao no vaovao re androany e? Fa firy tokoa aloha izao e? Hay fa misivy latsaka kely e! Aoay! Sefo radiraky ity miantso ity. Allo? Ho aiza moa fa ato hatrany e? Efa an-dalana mankaty ve? Ka eny ary e! Andrasana izay hatongavanareo. Tonga dia hiomana lehibe. Ry sefo ilay teo. An-dalana mankaty hono izy sy ny ekipany sasany. Hum. Aleo miomana dieny izao dia avy dia manainga fa misy zavatra ho jerena honko. Oay, neny angamba izany tonga izany e. Toky a! Toky! Voay anie azafady e! Tsy midy re ry neny fa midira a! Angaha ianao ity tsy matory ka? Oadray, handeha ianao izany? Fa tsy vao ora roa ve izay no nahatongavanao teto e? Dia ho aiza sahady? Ry neny koa dia maro fanontaniana ery ka! Misy zavatra ho jerena izay re dia hivoaka kely any aho. Nareo iza daholo izany? Tsy mba mahalala reraka mihitsy izany ianao? Ny mpiara-miasa re ry neny a! Tsy dia hoe reraka be akory ka! Fa inona aloha no tadiavan'i Nenay e? Hay, ka misy vaovao mahoraka be tamin'izany hetsehina teo ry Toky a! An? Fa vaovao inona izany? Aa ka, ndeha hikarakara sakafo aho fa ity misy gazety novidiako teo. Somary be zavatra atao koa aho fa hanasa lamba rehefa avy eo mantsy. Izay aloha e! Hum. Ry Neny koa dia tsy mba azo tenenina hoe ampanasao olona ny lamba rehefa sahirana fa eh! Mbola mahavita izao foana ny resany. Ary inona indray hono ity vaovao mahoraka be nolazainy e? Humm! Ity ve tsy efa nihenjana indray e? Ao mba vakiana hoe ny lohateniny e? Tranombarotra telo no voaroba tao anatin'ny alina iray monja tetsy humm. Ah! Oay! Ry sefo indray ity miantso ity fa aleo aloha raisina. Allo? Tena henjana ity vaovao ity. Ary tena mahery vintana ry zalahy fa tsy mety tratra mihitsy a. Aleo miandry an'i inspecteur aloha dia hita eo izay atao e. Ah, izay izy izay tonga izay. Aleo aloha asaina mandeha aty avy hatrany. Inspecteur a! Ahoana commissaire? Azafady anie mba mankanesa kely ianao aty amin'ny biraoko e. Inona indray hono ny antsoin'ny commissaire Rindra e? Eh, izany ve moa tsy ity vaovao maharesaka be ity? Aleo mankany dity eo e. Toy ny rera-maina ihany anie mpitandro filaminana manoloana azy ity e. Mandroso ianao inspecteur. Manaja anao commissaire. Ie, ka mazahoa toerana aloha ianao e. Hum, misaotra indrindra. Ka ahoana commissaire? Efa renao moa ity zava-doza nitranga alina ity? Mazava ho azy ka. Efa antso firy izao no voaraiko izao maraina izao hozy ianao ka. Moa koa nividy an'ity gazety ity aho mba jerena ny fandehan'ny zava-misy rehetra. Raharaha ihany ny afitsoko eo ry zalahy a! Nefa ahoana aloha ny tena fizotrany e? Anisan'ireo nifanenjika tamin'ireo jiolahy angaha ianao? Aa ka! Ny mpitandro filaminana tena akaiky teny no nanatanteraka ny fanoherana ka! Ry agent Tolotra sy ny ekipany. Hay! Ee. Dia nanao ahoana aloha ny fifanandrinana tamin'izany kosa aloha e? Mahery vaika loatra ry zalahy ireo ka! Tsy nahatohatra azy ny ekipa notarihan'i Chef Tolotra, raha ny vaovao voaray sy ny zavatra hita aloha e! Izany an! Ehe, mpitandro filaminana efatra no naratra mafy ary iray kosa no namoy ny ainy. Izany hoe efa nentina any amin'ny toeram-pitsaboana moa ireo naratra ireo. Hum, tena mahaloza indray izany nahazo an-dry zalahy izany ko! Ie, dia nanahoana anefa aloha ireo tranombarotra voaroba e? Angaha tsy efa nahazo renseignement momba an'izay ianao e? Eny e, raha ny fantatra moa dia tranombarotra telo aloha no lasibatra e. Ny tena henjana amin'izy ity nefa concert dia izao a! Hoe ahoana izay? Efa fantatra fa tsy mandry fahalemana ny tanàna ka mbola samy tahiry vola any toerana ihany ireo tranombarotra maro. Izany nefa no manome fakam-panahy ho an'ireo jiolahy. Ny banky manome toky fa tsy hitako izay tsy hametrahana azy any amin'ireny toerana ireny. Any no sady azo antoka no voaaro no tsy mampisy tebiteby e! Efa diso betsaka loatra izay fanentanana atao izay ry inspecteur fa ny filàn'ny mpandraharaha maro no mila isan'andro ka lasa miteraka fahasahiranana ho azy ireo ny fivezivezena mamonjy ireny toerana voatokana ireny a! Ka moa ve tsy ganagana mitety asa ihany izany ry kaomisera a! Ianao miasa isan'andro. Izay mba tombony azo indray tsy avelan'ireo jiolahy ho anao fa rombahiny tsotr'izao. Eny hatramin'ny renibola aza ange e! Ee, lany andro miresaka momba an'izany eto fa zao. Hein, mihaino anao. Inona ny azontsika atao manoloana an'izao? Mila antsika mantsy ny vahoaka mba hiarovana ny tenany ary ny fananany. Izay rahateo moa no maha mpitandro filaminana antsika. Voalohany aloha, ny olona rehetra dia samy tompon'andraikitra ho an'ny tenany. Izany hoe tokony mametraka fiarovana ho an'ny tenany ny tsirairay satria tsy ho tonga avy hatrany isika raha misy asan-jiolahy mihatra aminy. Ka eo indrindra no mila ametrahana paikady mialoha ry inspecteur a! Isika mila mandamina ny drafitra rehetra amin'ny famongorana ny ratsy na ahoana na ahoana. Fianianana natao dia hoe miaro ny vahoaka sy ny fananany. Tompon'andraikitra isika mazava ho azy. Marina aloha izany e! Ka inona izany no tokony ho atao voalohany? Samy manana ny fomba fiasany moa isika ka inona no tolo-kevitrao? Hay, izao ary e! Tsara aloha raha. Oay, vetivety fa miantso ahy agent Tolotra. Tsara. Dia efa ankinina aminao ny fandinihana ny any izany an! Ah, miantso anao rehefa avy eo fa mbola voandamina an'ity ka. Ah, ok. Aza adino ny mandefa ny planina aty amiko vao tapaka izao andro izao an! Ah, ah, zay izany e! Lamina aloha ny amin'iny. Ah, midira amin'izay alahy ity ry Toky a! Haingana fa vidiana lafo ny segondra e! An, ampiatraha eto. Eo patron. Arosoy ny nahandronao fa efa maika hihinana azy zay e. Ah, zay moa le filaza azy an. Hum. Ah, ka zao le izy e. Hum. Araka ny fivoriana tsy ara-potoana natao maraina teo moa dia miasa alina tsika androany. Zany e. Ny antony dia malalaka tsara ny lalana noho ireo mpifanandrina amintsika mbola variana mandamina ny lalana tao alina. Mora amintsika ny hirosoana amin'ny asa manaraka noho izany. Tsy hoe mandà patron fa. Tsy afaka mitsivalana ialahy ry Toky a! Satria ialahy nitarika ny afera amin'ity. Noho izany dia ny anjaran'lah manaiky ny lamina apetrako. Hahafolo heny amin'ny karaman'lah no azo amin'io. Fanampin'izany dia jereo ity. Aiza izany sefo a? An, ity sary asehoko anao ity e. Aiza e? Ity hoa! Aiza aiza foana valiny se! Io trano io dia anisan'ny tambiny amin'ny asan'ny CNUAL raha mahomby. Vao vita io dia ny sonia sisa ny atao dia atolotra an'lah ho sandany fandavan-tena izao. Averiko foana anefa fa valin-teny tokana anaty safidy tokana no atao amintsika. Noho izany dia efa mazava ny tohiny. Voaray Monsieur Drague. Tsara. Mialohan'ny nilazako ny tokony hatao anefa dia tsara ho marihako fa amin'ity manaraka ity dia mila mandatsaka aina iray elah. Maninona tsara? Tsotra ny antony ry Toky a! Hain'lah tsara fa mpitarika ny tafika dia mila manome ra ho an'ny mpiray antoka amintsika mba hahafahantsika hahomby foana amin'ny asa atao rehetra izany. Noho izany dia ialahy no tsy maintsy manao azy. Sambany lah amin'ity nanao an'izany fa aza manahy. Patron a! Ny ilaiko dia vita ny araka ny tokony ho izy ny asa. Tsy manana fahavalo ankoatra ny fahasahiantsika. Tapitra. Fa tsy vao alina ve ianao ry tokony niasa alina dia izao indray miasa alina? Angaha dia tsisy fakana aina mihitsy izy ity na hoe sarotra aza vao mahita azy? Ah. Tsy satriko ary ve ry neny mba haka aina ihany koa fa tsy maintsy manaiky rehefa zay ny baiko a! Ny angatahako aminao fotsiny ry neny a, dia eto am-bavaka a! Toky a! Ahoana? Fa toa malok'endrika tampoka teo ianao? Misy tsy milamina angaha sa marary? Tsy maninona ry neny fa aza manahy ny amiko ianao a! Vavaka ny ilaiko aminao mba hitrehako an'izao alina izao fa tena ho mafy amiko ny adiko e! Fa misy inona ary any am-piasana any Toky any? Sambany androany izy no loa-bava mangataka vavaka rehefa hiasa. Variana be ny any mandinika. Mety inona ary ny ao an-tsainy e? Sanatria ve dia. Ah! Tsy mitombina anefa izany. Neny a! Ah! Maninona? Miteny angaha ianao? Toa dinihan'i Neny maharitra be foana hoa za e! Aa ka! Tsy misy niniana akory fa lasa mitebiteby be ny aminao aho e! Sao mba tsy salama ary ka hisy zavatra azo anao any am-piasana any? Aa tsy marary ary Neny a! Vavaka ny angatahako aminao mba ho heriko. Tadidio fa noho i Neny sisa no mba mbola mampijoro ahy. Izay no mahatonga tsy afaka milavo lefona manoloana ny biby dia masiaka mitady handrobaka ny aiko. Fa inona daholo re izany ry Toky a! Ary nahoana ianao mitomany? Izay ry Neny a! Andeha fa efa izay eo ivelany izay ny fiara fa tohano aho. Aza adino fa misy zanakao miady mafy aty. Toky! Toky! Andray! Lasa ihany izy. Fa misy inona ary e? Andriamanitra ô, arovy iny zanako iny. Tsy hoe rehefa marary ity dia ho faty aho. Marary tahaka ny marary rehetra izany izany fa tsy misy tokony mampitebiteby. Ha! Andao ange! Zany vavan'le rangahy ty marina. Tsy misy esahan'ny atidohany amin'ilay olona efa mitalaho mafy hoe marary ny vadiny fa dia ny azy ihany. Sao mba tokony avela tokoa izy hamonjy ny vadiny Rasefo sao hampikorontana ny asantsika? Rehefa asa dia asa ry Toky fa tsy misy idiran'izany ah. Tsy afaka hemotra intsony ity fa tsy maintsy. Eny lahy ve izany? Eny hoa e. Atova, andeha lasa tsia fa aza ilaozana mipararetra fotsiny eo e. Asefo draga, aleo re izy hamonjy an'izany tsy salama izany aloha. Ay, ary rehefa tsy mahana ho lazaina lah amin'izany fanontaniako izany an, dia alefako any amin'ny mandrakizay ity ka mampamangy a! Ao Rasefo ô! MC manohatra ny teniko fa tsy misaingy a! Tsy mitsitsitsy an'lisa ny iray segondra amin'ity basy ity. Loza fa tena nitifiriny Ratovo ka nifanandrify tamin'ny lohany mihitsy ny bala marina. Tena tsy mifadi-trova an'ity drague ity. Jereo ireo ekipa ratsy mivandravandra be daholo. Ary inona no tsy andehanan'i Lisa no fa mijajirika fotsiny eo e? Dia atao ahoana io Rasefo a? Iza no hasolo azy? Ampidio anaty fiara lery e! Eny aloha azy indray tsy olana izany. Ry lanitro o! Io ary fa tena tsy nandiso ahy ny eritreritro fa ny orinasa iasan'i Mirana mihitsy ity lasibatra androany ity. Miandry ny toromarika avy amin'lah ny ekipa ry Toky a! Dia to dia raikitra lanonana. Ah, voaray lehibe. Mbola mandamina ilay famonoana ny caméra rehetra amin'ny bâtiment ho tafihana dia miroso kely tsika e. Ay, kitakitana fa taraiky e. Dia ho sahako ve ny hiditra ao? Sady vao hariva teo izy niteny tamiko fa miasa alina androany. Izany hoe ao mihitsy izy izany e. Andriamanitro ô, mifona aho. Tafiditra ato anatin'ny haizina aho ity ka tsy mahita lalan-kombana. Ah, mbola ho ela ve ry Toky sa ahoana? Eto anie tsy azontsika ajanona ela e! Ah, milamina patron a! Miandry ny hafatra avy amin-dry zalahy nasaiko nanomana ny lalana hivoahana ny ady aho ka. Ah, rapidapida ary fa taraiky be hoa! Aza manahy ianao Rasefo fa za no manao ny drafitra rehetra a! Matoky an'lah. Iny kosa fa tonga ny sms avy amin-dry zalahy ka. Mipaika ny ora fa lasa isika e! Aiza e! Mivoaha isena anaty fiara ao! Efa mazava daholo ny planina nolazaiko ireny a! Ry Torres ny ekipa mihodina ary ambadika ary! Izay miaraka amin'ny sefo drague aty amin'ny ilany aty! Ary samia mailo fa ato tsy misy monko ty a! Averiko foana fa rehefa manakana ny lalana dia alefaso mody any amin'ny ray na mbola tsy miantra aza izy. Alina tsara tsika e! Misy mpiambina telo lahy eny aloha eny zalahy. Aza misy mihetsika aloha. Mila mailo tsara raha azo atao mba tsy hanapoaka vasohana hatramin'ny manodidina ka hampandre ny mpiraha. Tsy maintsy manatona akaiky anie izany mba hifanandrihana amin'ny vatana e. Tsy taitra ianao Rasefo a! An, ahoana? Jereo tsara eny an'aoriana sao misy mipoitra tampoka. Ny tena mety dia mba samy mitapify etsy amin'ny maizimaizina etsy fa za hampatory an'iretsy mpiambina iretsy. Haingana fa mandeha ny ora e! Raha izany hono zalahy, haingaingana fa taraiky e! Aleo aloha mijaikojaiko amin'ity sisiny ity mba tsy ho tazan'ireto raha sendra mitodika tampoka. Eny eny fa lasa tsy amin'ny toeram-pivoahana ny iray. Vao mainka tsara. Ireto roa lahy ireto kosa dia amboarina amin'ny fomba mihaja. Velesiko amin'ity basy ity ny iray dia manaraka ny iray avy eo. Andraso ny ankekezana tsara. Eto amin'izay. Ya! Inona ity? Eny fa lavo loha. Tandremo fa manana kobay ity iray ity izany a. Iondrehana lesy ialahy dia finganina tahaka izao a. Avy hatrany dia njerana amin'ity kotana ity toy izao ny tratrany a. Ah! Izay fa dorana daholo ireto. Ilay iray teo no oay. Iny mivoaka iny tokoa sady loza marina. Fa toa misy basy eny an-tanany. Oay! Tena tazany aho marina. Tsy misy andrasana ahy ity fa zany ary e! Eny fa voa. An! Io fa midaraboka. Enga anie mba tsy hahafaty azy iny toraka antsy teo iny. Aa! Aleo jerena haingana aloha e! Tena kinga ity toko ity izany a! Mora foana taminy ireny nandavo an'ilay mpiambina teo. Hay, iny fa manome baiko ny androy isika. Mihetsika avy hatrany zalahy fa aza variana mijery film eto ah! Telo avy azy dia roa miaraka amiko. Haingana e! Soa aloha fa tsy maty lery e! Misaotra an'Andriamanitra. Aiza e! Fa atory eo ry zalahy dia tapeno ny vavany a! Avy eo dia tareto ao ambadika io tsangambato be io dia manaraka anah mora lisany. Vetivety kosa dia lavon'ny lahy izy telo teo ah. Tsy fidinao aza ary Andriamanitra fa latsaka ah. Latsaka anaty lavaka. Ao tonga dia midira daholo isany e. Ry zalahy sasany manaraka aoriana sy mijery manodidina haingana e. Any amin'ny rihana fahefatra isika mijanona dia aoka samy hiomana tsara. Efa ho tonga isika dia manome toromarika aho vao mivoaka. Ao. Moramora ihany sao hisy hare eo e! Misy efitra enina ireny dia mizara ny ekipa mba tsy hahafahan'ny olona any mivoaka ka hiantso polisy eo. Ny enina miaraka amin'ilay sefo radragy ato fa ao ny azantsika. Milamina ihany rehefa mandeha a! Ao. Manisa telo aho dia dakako mafy ny varavarana. Rahonana fotsiny fa tsy misy tifirina sao dia tsy vita akory ny afera dia tratran'ny mpiray eto. Isa. Roa. Telo. Tsy misy mahazo mihetsika eo na iray ary fa tonga dia any ankoatra. Ambony daholo ny tanana dia ambany loha. Haingana e! An! Ah, dia mandolia. Mandolia rangahy fa zalozana manao ohatran'ny manaiky fotsiny eo ah. Hum, tsy mahatazana mirana mihitsy aho. Sa mety any amin'ny efitra hafa izy? Zao e! Lisan'ny telo lahy miandry eto. Izay sy Rasefo kosa ho ato. Dia tandremo misy tsy milamy eto fa miara-levona eto isika a! Eh, madama! Eh, ianao mihitsy! Avia ianao eto! Malakilaky e! Aiza e? Reny ny entana dia andoha ela fa tsy maintsy misy nasikatra ny afira ato ah. Tsy mitsaka ramatoa ty ah. Ohatry e. Ohatry ny nisy zavatra nianjera anie ao ambadik'io rideau izany e. Aza hitako ka i Mirana, zay vao ataon'i Rasefo maty iny, enga anie mba tsy izy fotsiny. Ha! Mivoaha moramora aho raha tsy izany dia. Mety voalavo izany Rasefo fa ndao handeha. Taraiky anie isika e. Andraso mihitsy aloha fa tsy maty kilolo izany ry besandriko ah. Eny ary e. Raha tsy hivoaka moramora ianao an. Dia izany kosa ary ny daka tsy hita maso e. Zay fa voa tsara mihitsy. Ary aleo taritina hivoaka aty tahaka izao aty aty. Oay, Andriamanitro ô, loza inona ity? Fa ino ity fahotana mahafaty anao ity ry Toky e? Loza fa i Mirana mihitsy no tao ambadika tao. Dia ahoana re ity e? Jereo ity izy raha tsy torana avy hatrany. Ary dia miomàna daholo ary fa zao vao hanomboka ny tena lanonana an! Efa nahavita niantso polisy mantsy ilay kiala kely ity an! Ka zao, entina any am-pitarahan'ny lahy mibaiko izay noteneniko ry lery a! Lasa tsika! Maninona tsara? Aa! Tena mifona Rasefo a! Tsy vitako kosa e! Tsy maintsy ry ty a! Tsy maintsy! Ary mikisana ianao teo fa tsy avelako faty izany io e! Miala hoa a! Ah fa ino ty ataon'lah ty e an! Ary rehefa tsy anao elah an, dia zany amarana ny tantarany ka zany ary e! Lanitra ô, tsia a! Fa ino ty ataonao Radragy a? Ary dia vonoina fa efa hain'lah zao. Mitsangana dia ndao hiala fa tsy ho ela koa dia haneno ny hazo maro e! Haingana ty a! Aa! Tsy miala eto aho! Tsy hiala eto aho a! Andriamanitra ô! Aza misalasala mitifitra fa tsy somonga amintsika mihitsy ry zalahy a! Haingana letsy ry Besany fa izay lozana mihanahana fotsiny aoriana any a! Tandremo fa efa misy fiampitifirana any ivelany any a! Ka tsisy miala maina izany eto e! Tsy maintsy miady no mitady lany hivoahana ato! Haingana e! Tonga dia eto midina dia mivadika atsy e! Efa ao an-dapa ry sefo a! Hay! Tsy avy avy ivelany fa tonga dia tarito avy hatrany e! Ary aleo kedaiko avy hatrany ry Petoria dia rehatra! Hay! Haingana ary leroa fa tara! Mahafaly izany tifitra izany fa valio ry zalahy a! Aleo tonga dia omena mavesabesatra mihitsy fa tsy tafa eto raha izao a! Zany ary ny grenady e! Aza laozana mijery fotsiny eo ry inspecteur fa mamalia! Efa manao izay ho afaka aho commissaire fa tsy tohatra ireto ah! Oay! Loza fa tena voatifitra anie azo antolotra izany e! Izany ve? Arovy aho fa handady ho any ry inspecteur a! Voaray e! Ary aleo ty danitra fotsiny loha no mody atao rangaha. Ary aleo sady mitifitra an-jambany ihany aho aloha. Sefo Tolotra a! Tena voa teo amin'ny tratrany izy marina. Kaomisera a! Haingana ianao fa reny lasan'ny rivotra ireny ry zalahy e! Ka fiara avy hatrany no vonjena ry inspecteur a! Efa iny nanaraka iny koa ry brigadier. Taiza ihany ary ilay zanako no mbola tsy nody hatramin'izao e? Tena manahy aminy aho ka! Tsy fanao mihitsy ireny fihetsiny omaly ireny. Ah, tena misy zavatra manjo azy fa tsy lazainy ahy. Mety ho inona re e? Ah, misy fiara mijanona izany ao ivelany ao izany. Andraso hoe tazanina. Oadray, toa lasa sahady. Ary misy mandondona ny eo am-baravaranao izany e! Sa i Toky ve? Nahoana anefa no tsy miditra avy hatrany? Ah, aleo jerena ka. Ne, neny, neny. Andriamanitro ô! Ny zanako! Fa nanina ianao ry Toky a? Ao ny tehina amiko dia andao hiditra any an-trano. Re, reraka, reraka ary ny. Fa loza inona re ity ry lanitra ô? Ao midaboha moramora eto. Neny a, mi, mifona. Aa, aza mbola miteny aloha fa tena reraka be ianao. Io alina efa tsy nampandry ny saiko. Naratra be izy. Tsy rariny izao ry kaomisera a! Tena tsy rariny e! Mahereza ry inspecteur a! Alahatra isika fa tsy natao ho mpandahatra. Tsy afeniko an'i inspecteur aloha fa tena mahagaga ahy ihany izao e! Mitombina ve fa tena tsy fantany hoe jiolahy anie ity rahalahiny e? Humm! Mbola zava amiko daholo izao ka. Kaomisera, very aho e! Afa-baraka amin'ny tany ama-monina. Tsy te hiseho hitan'ny olona akory izany tsy mahalala fa polisy aho. Nefa dia anisan'ireo jiolahy mpandroba ny zandriko a! Dia ahoana ny fiheveran'ny olona amin'izany ry kaomisera a! Mody adala ary ve ity inspecteur ity sa tena tsy fantany tokoa e? Azoko tsara ny mahazo anao saingy mbola ao anatin'ny fikarohana ny marina tsika izao ry inspecteur. Eh, marina ny anao saingy mino aho fa renao tsara izay voalazan'ny dokotera teo a. Eny e, fa tsy mbola fotoana hiresahana an'izany angamba aloha izao e. Oay, misy miantso aho fa hivoaka kely aloha. Ah, eny ary. Dia moramora ihany fa hopitaly ity misy antsika ity. Ohatran'ny hafahafa koa ny kaomisera teo e. Misy zavatra fantany ve sa ahoana ka? Fa ahoana koa aloha ilay tenin'ny dokotera nanao fizahana ny razana teo e? Raha ny tena izy tokoa mantsy dia miala tsiny aho fa tsy ho avelako ho vitavita mora ity raharaha ity a! Sarotra henoina izany ry inspecteur a! Fa ahoana ka hein? Rahalahinao iray tampo aminao iny dia tsy ho fantatrao akory hoe jiolahy hatramin'izay? Tsory amiko ny marina mba hahitana ny tokony hatao amin'ity fikambanan-jiolahy tena fanetry be ny firenena ity. Aza terena hahalala an'izay zavatra tsy haiko ary kaomisera a! Aiza moa ny hahalalako ny fiainany manontolo? Fahavalo iaraha-manana ity ka aza anafenanao ary inspecteur a! Inona moa no tokony hanafenako aminao raha fantatro izany e? Amin'izay ilay rahalahiko maty vokatr'iny fanafihana iny ka na hilaza ary aho hoe fantatro moa misy afaka ho hadihadiana intsony ve eo ka eh? Hafahafa anie izany fomba firesakao izany e! Ka izany no izy fa tsy afaka ny hamorona ahy e! Sady ianao io mihitsy anie ry kaomisera no niaraka nilazan'ny dokotera tamiko ny valin'ny fizahana nataony e! Hein! Dia ny tianao lazaina izany dia tsy anisan'ny mpikambana amin'ilay vondrona satanika ny rahalahinao? Hein, tsy haiko e! Azo inoana fa planina efa vita mba hanosoram-potaka ny rahalahiko nametrahana ny fatiny teny amin'ny toerana nisian'ny fanafihana e! Satria efa nitsahatra efa ela ny fitempon'ny fony. Aminao inona ny dikan'izany ka? An? Tsotra! Jiolahy ny zandrinao. Maninona tsara? Saingy novonoin'ireo namany izy satria mety nisy tsy fitovian-kevitra tao. Hum! Maninona tsara hoe kaomisera? Ohatran'ny hoe terenao mihitsy anie izany fa hoe mpiray petsapetsa amin'io andian-jiolahy io izy e! Anatin'ity asa ity dia tsy afaka milaza zavatra tsy nandalo fanadihadiana mihitsy isika ry inspecteur a! Fantatrao tsara angamba izany an! Tsy mahateny ianao an! Mampiasa saina ahy izany ry kaomisera a! Raha ny fikarohana nataoko mantsy dia niainga tamin'ny tenin'ilay dokotera. Sahy milaza izany ianao fa tena tsy mahalala an! Tsy jerena sokajin'olona ity andraikitra sahantsika ity kaomisera ka raha nahalala aho dia efa ela no ravo ity tambazotra ity na misy iray tampo amiko aza. Tsara loatra. Ka zao ary. Hoy aho hoe mety nisy tsy fitovian-kevitra tamin'izy ireo ka niafara tamin'ny famonoana mihitsy. Ny antony dia ity. Hoe ahoana? Narary mafy ny vadiny ka mety anisan'ny niteraka ny tsy fitoviana io satria nandà angamba Ratompokolahy Tovo rahalahinao. Mety tsy nanaiky hatramin'ny farany izy ka nitondra azy tany amin'ny fahafatesana izany. Lalina indray izany marina. Ka efa misy mazava ihany izany ny fizotran'ity raharaha groupe satanique ity e! Dia inona moa izany ny dingana manaraka? Hatreto aloha mbola sarotra ny hikaroka ny momba an'ity vondrona ity e! Saingy inoako fa tsy ho ela dia hita ny tompon'andraikitra aminy. Fa inona foana no tsy mampitony anao lava ato an-trano ity ry Toky a? Ohatry. Miasa fa ho aiza moa ry Neny a? Miasa? Ieko. Izay marina lazaina ry Toky a! Ohatry. Tsy zazakely akory aho ka tsy hahalala a! Efa mody avy any am-piasana ianao no hitako mivoaka ny trano. Tsy efa handeha indray izao ianao io? Hay ve! Misy zavatra karakaraiko izay re ry Neny a! Somary lavitra misintaka ny renivohitra ilay izy ko! Fa angaha dia tena zavatra tsy maintsy izany no dia mila ho isan-kariva mandeha foana e? Amin'izay dia tsy mody raha tsy alim-be. Vao haingana ianao nisy nanatitra teto fa hoe nisy nanendaka rehefa nirava alina iny. Dia izao tsy mody raha tsy alim-be fa mikarakara zavatra, tsy hay hoe inona? Aa! Aza manary ry Neny fa za anie mba efa nahazo an'iny fiara fitondrako miasa iny ka tsisy atahorana e! Sady efa ela rahateo koa iny loza iny nanjo ahy. Roa volana lasa be izao. Hum, dia zatra vocal a! Tadidio fa lahy tokana anie ny aina ry anaka e! Za rahateo tsy manana afa-tsy ianao ka ho aiza raha sanatria misy mahazo anao? Eny e! Efa eny re izay ry Neny fa ny androany aloha tsy azoko ahemotra intsony e. Sady mety androany sisa no manao ohatr'izao e. Manaiky foana anie aho e. Ary mba mivavaha rehefa mody fa tsy mivoaka fotsiny. Tsarovy fa afaka miaro amin'izay atao Andriamanitra raha mahay mametraka ny fiainana rehetra eo aminy. Izay mihitsy anie ilay tsy hahafozako an'ity reniko ity e. Maninona indray? Ka ilay be fananarana keliko. Misaotra Neny a. Sady efa ela mihitsy ianao no tsy mankany am-piangonana intsony. Aiza koa? Raha tsy diso aho dia nanomboka nahazahoanao io asa io aho. Nefa anie ka mangataka mafy tamin'Andriamanitra ery hoe omeo asa aho. Izao anefa dia adino rehefa nisy asa tokoa. Neny a! Marina izany ry Toky a! Mbola tsy tara raha izao no miverina. Aza miandry ora farany fa tsy misy mamy afa-tsy ny eo amin'Andriamanitra e! Ay, voaray izay ry Neny a! Ao fa ezaka. Fa zay aloha fa mandroso ihany ny ora e! Bisous maman! Efa mazava tsara zay ny toromarika rehetra a! Amin'ity indray mitoraka ity dia rà mandriaka no ilaina satria efa manomboka fantatry ny polisy tsika ka zay no antony. Raha araka ny nambaran'ilay mpiara-miasa amintsika dia fahombiazana hatrany no azo raha manaraka ny fepetra takiany. Tsy taitra ianao Rasefo fa efa milamina io ah! Na ny anaranay antsika aza dia efa mampihorohoro ka mino aho fa ho vita tahaka ny taloha ny asa. Na izany aza dia tsara foana ny heriny atao mafy e! Izay indrindra. Ah bon! Rahampitso amin'ny enina dia efa tokony vita fiomanana avokoa an! Izany hoe ny tolakandro dia efa samy aty daholo izany. Fa ahoana anefa ny fizotro rahampitso io Rasefo a? Tokony hahomby tsika satria ny drafitra dia efa maty paika daholo e! Aa! Tsika rahateo mahazo information tsy tapaka. Izany a! Tiako marihina anefa fa io mission io no goavana indrindra hatrizay satria ankoatry ny fahamelohan'ny mpitandro ny filaminana dia misy poste de police tsy lavitry ny toerana ka mila miomana tsara sy mila kinga izany e! Firy moa izany tsika no mandeha amin'io rahampitso io Rasefo? Raha ihany tsy miaraka amintsika ka! Aa! Izany hoe 24. Hay! Fiara roa ihany izany no mandeha. Tsy misy mampanahy izany satria ary fomba daholo ny fitaovam-piadiana ampiasaintsika. Ho mafimafy tokoa izy ity a! Raha za mantsy dia tsy afaka mamono ny camera fanaraha-maso any tsika ko! Zay indrindra ny antony hoe tsisy fitserana e! Tsy tsy hitantsika mihitsy mantsy ny mpitandro ny filaminana. Tsy mody indray izany Toky fa miasa alina. Lasa manahy izany foana aho isaky ny ohatr'izao ka. Fa maninona ary? Sady ny tsikaritra dia... Ah, enga anie mba tsy ho izay. Tompo ô, dia ho sanatria ve? Noho ny fahasahirananay ve dia ho rembin'ny devoly ny zanako? Tsy mino aho. Mba lasa lavitra koa izany saiko izany ka. I Toky ve dia hahavita an'izany? Izaho koa dia mieritreritra ratsy e. Na izany aza dia tsapako niova izy. Adino tanteraka fa ny antom-pisianay anie ka Andriamanitra e. Ary dia mbola fihazonan'Andriamanitra no maha toy izao anay. Fa tsy haiko hoe tsy tsapany ve sa minia tsy mahalala izy? Ah, Ray ô, jereo iny zanako iny. Aza nananatra intsony ry zalahy fa tonga dia avy hatrany dia tifiro a! Alefa! Tsisy mihemotra izany eto. Ah, tena tahaka ny ho mafy ity aty raha izao ah. Aleo aloha mitsambikina dia mivadika atsy ambadiky ny garazy atsy. Zay! Aza mandany bala amin'ny tsisy dikany lery olona fa izay zavatra azo apoaka aloha kendrena. Bala aleo raha ravaka avy hatrany aloha ity misososo be ity. Mahay aloha ry zalahy e! Eto indray dia tsisy miala amin'ny lisany izany fa manohatra hatrany. Tsy ifandrenesana intsony ity fa variraraka ny tifitra. Oe! Loza! Fetsy tena fetsy anie ry zalahy izany e! Eto midasantsy tetsy indray no narefo ny marina. Reto fa nizarazara avy hatrany. Sady mitifitra zalahy mamonjy voa fiara haingana e! Ireny efa midina ireny ry sefo be. Aleo tonga dia apoaka aloha resy fiara resy fa ela izany e! Henjana ity fa manana grenady mihitsy kay ireto jiolahy ireto an! Ary rehefa atao tahaka izao ihany dia ny ratsy fa. Hay! Kay! Tena voa izany zandriko izany marina. Reny fa lasa namonjy ny mpiala sefo. Rivodrivotra izany tifitra izany fa aleo miala eto haingana dia mbola mirohotra namonjy namono afo ny sasany. Ah! Maty hatratrako marina. Tsy nampoiziko indray iny daka an-tsena tampoka iny a. Soa aloha fa tsy nisy basy intsony ity zoky ity e. Tena raha toky iny lafany tany iny. Tena tsy afa-nitifitra nefa fa soma voaziko. Nipetrika koa ilay basiko teo marina. Tsy makaiza izany tontolo izany fa ialana ohatr'izao e. Oay! Loza! Ohatran'ny tsy toa azy lery ilay bandy marina ko. Oay! Lavo ambany raha toko marina. Sady andrekako. Niala anie ny saron-tava izany e. Tena loza ity marina. Andriamanitra! Arovy ahy! Kay! Maty ahy! Kay! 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 Maty ahy! Miala tsiny raha fa voatery. Kay! Kay! Kenda! Kenda! Aleo hizahana lahy ity antsin-damosiko ity. Zay! Kay! Kay! Inona ity? Zay! Tonga dia nitakipo ny voan'ny antsy. Ah, Andriamanitro, mifona aho. Neny a! Neny e! Oadray! Taitra tampoka koa aho. Ohatran'ny misy olana eo am-baravaranao izany e! Fa amin'ny firy moa izao? Humm, amin'ny telo ora sasany maraina. Neny a! Neny e! Aa! Toky ve no tonga sa iza? Ndraso hoe henoina ihany. O ry Neny a! Voay haingana ahy e! Tena izy tokoa. Aleo voanaingana fa toa tsy misy fiafarany izao fandomana varavarana izao. Ho avy rehefa moramora a! Fa misy inona no tonga? Aa, idio malaka aloha io trano io e! Haingana! Tsy azoko. Fa ino ity mba sefisefotra be anao ity? Nisy nanenjika angaha? Antsia. Eny e, Neny a! Tsy maintsy mandeha izao dia izao ihany aho. Sao tara loatra. Fa ahoana? Inona ity mahazo anao? Lava be ry Neny a! Ny azoko ambara dia mila miala izao ihany aho. Ho fantatrao ihany ny marina. Ity aloha, ity aloha ataovy ihany. Mba hahafahanao manohy ny fiainana mandritra ny fotoana tsy maha eo ahy. Aa, mikorontana be ny saiko. Inona ny olana tsy maintsy andehananao izao? Ary ho aiza? Dia inona koa ity ato anaty valizy kely ity? Tsy manana fotoana hijanonana ela eto aho ry Neny a! Hazava ihany ny andro. Tsarovy fa ho anao, ho antsika mianaka no anaovako an'izao rehetra izao. Toky a! Tsory amiko ny marina. Misy inona? Tsy manan-tsafidy aho ry Neny a! Diso aho. Fantatro ihany ny fahotana. Ary fahotana mahafaty mihitsy angamba e! Fahotana inona? Saingy niniako nidirana satria te hiala amin'ny fijaliana sy ny fahoriana mianjady amintsika aho. Vao mainka tsy azoko ny tianao lazaina anie e! Sa sanatria ve ka. Eny e! Neny a! Mifona aho. Zavatra tsotra izany ry zandry a! Tadidio fa tsy misy zavatra tsy azo tanterahina izany raha mifandray amin'ny lehibentsika. Ka raha mbola tian'lah koa ny hiara-miasa amiko an! Dia izay no izy. Tsia Monsieur Rachel a! Tsotra aminao fa sarotra amiko. Tsy ho heverinao fa fon'omby ary ny foko. Maty fanahy ny fahitanao ahy ka hahavita handatsaka ny ain'ny reniko. Ka tsy misy hevitra izany lery e! Rehefa nanaiky niaraka aminay aho dia tsy maintsy manaraka izay lazaina rehetra. Atolotra ho an'i Satana ny ain'irery lahy ho tambin'izany. Hitan'lah fa tsy hisy hatratra izany mihitsy ialahy. Ka tsy hisy mihitsy izany e! Aleoko migadra mandra-pahafatiko toy izay hamono ny reniko nefa ho azy ny anton'ny nikirizako ohatr'izao. Tsy misy sentiment be zany ry zandry a! Ary tsarahiko izay fiainan'lah any. Valin-teny tokana, anaty safidy tokana no nekena tato. Ka dia miala tsiny aho Monsieur Rachel raha tsy maintsy hametraka ny teboka amin'ny tantara nosoratako tato a! Tapitra! Patray, lasa koa lah miala any e! Ho vidian'lah lafo izao ataon'lah izao. Fa lasa aiza ianao ry tokako a? Dia tsy maintsy misafidy ny lalan-dratsy ve ianao? Andriamanitra ô, diso aho. Reny tsy mendrika aho. Toky. Ifampitadiavan'ny mpitandro filaminana etsy sy eroa. Tsy hay hoe aiza. Maty sa velona. Andray irery Toky e. Mifono Neny. Eny e. Mafy. Sady menatra no malahelo anao zanako. Saingy zanako anie ianao e. Ary tsy ho verin'izay tsy ho zanako na rahoviana na rahoviana. Mba hivavaka ho anao aho mba harovan'Andriamanitra. Ho tonga saina mba hitodika indray amin'ilay efa niantsoana anao hatrizay. Oay, misy mandondona ao am-baravaranao izany. Aleo hojerena aloha izay ao. Salama tompoko ô. Kay! Vonjeo aho. Inona tsara hoe ity vaovao mandeha ity? Ah! Tsia! Tsy marina izao e! Neny a! Lozako marina! Ay! Zao dia zao ianah dia hanainga hijery azy. Oay! Fa iza koa ity miantso ity e? Atao laharana miafina. Ho raisina ve sa ahoana? Ah! Aleo rangahy raisina. Allo! Arahabaina ry zandry mbola velon'aina Mino aho fa hitan'lah tsara ny vaovao teo a! Dragy! Dia vitanao ve? Vitanao namono ny reniko? Safidy tokana lesy a! Tsy vanona ianao e! Matoa mbola ohatr'izao a, dia za zany no vanona indrindra lesy e! Ozon'izany a, tsy mandaitra aty amiko. Tsy ho avelako vita mora izao a! Efa mampiomana anao sahady aho. Moramora ry zandry a! Zao dia omano ny vavony fa hifandona amin'ny mangady vao mangotraka. Oay, tapaka. Neny, tena vono'olona tsy mataho-tody iny izany ianao. Aza manahy ianao ry Neny malala fa tsy ho ela dia handray ny valiny izay nanao an'iny e. Andriamanitra, vahiny izany. Sanatria ho mpitandro filaminana ve no nahita ny misy ahy aty? Dia ny mbola tsy manafoka izay dia mivoaha moramora tao a! Efa rakotra anay ny manodidina ny trano. Manisa folo aho. Isa. Roa. Loza fa tena polisy marina ireo ivelan'ny tamboho ireo a! Efatra. Aleo hivadika aty ambadika aty rangaha. Dimy. Andriamanitro. Enina. Tena efa ry zalahy daholo koa ireny miafina manara-tsisiny ireny e. Valo. Izay ialahy vao tena tratra. Sivy. Inona no atao? Folo. Rehefa tsy hivoaka zany lah de voatery hiditra tery zay a! Ao ry zalahy tonga de midira! Tsisy hevitra tsony ty e! Tena antifiry zalahy ny hidim-bavahady marina! Ato nefa tsy misy fitaovam-piadiana afaka anoherana! Andriamanitro o! Mifona aho! Monsieur Toky. Ah, ny fanamby? Mihevitra mantsy ialahy fa tsy ho hitanay a. Tena kely saina lty elah. Mifalia lety aloha zao fa tsy ho ela dia farany ity tantara ity ah. Dia mbola be vava ihany mantsy elah. Aleteo tsara ao an-dohan'lah fa tsy avelako fotsiny amin'izao ny ain-jandriko lty e. Haiko anie fa tsy maty tamin'ny fanafihana iny izy e. Mbola vao manomboka ny valifatiko ry lery e. Hay elah zany no namono ny reniko. Tsy vanona lah e. Fa elah vanona a. Raha tena misaina lah dia manokafa fanadihadiana hoe iza tokoa no namono ny rahalahin'lah. Za sa dragy? Dragy izay tsy hamela azy hamonjy ny vadiny marary. Inona tsara hoe lty? Izany e! Saingy izao nefa ny teniko amin'laisany a! Tsy avelako afa-maina an'izao ny namonosany ny reniko. Ho hitantsika eo ze mafy e! Zany tonga hampiahy zany Rakomsa de mahaiza mamaly lty e! De tonony koa naman'lah! Avelao aho mba hamonjy ny reniko kaomisera. Eny na arahinareo aza tsy manina fa aleo aho mba hikarakara azy farany. Miala tsiny aminao aho ry tovolahy fa tsy manana fahafahana handefa anao aho. Rehefa avy eo ihany mantsy dia tsy maintsy mamonjy ny toerana sahaza anao ianao. Aoka ho fantatrao fa jiolahy mifampitedavana anie ianao ka hita indray ve vao alefa e! Kaomisera, ny reniko anie ny antony e! Ny reniko! Aza manany amin'izany ianao fa efa tsara levenana izy e! Maninona? Efa nendreketanay sy ny fianakavianao sasany ny amin'izany. Tsy maintsy nalevina anio ihany satria efa telo andro teo izy no maty tao an-tranonareo nefa tsy nisy nahalala raha tsy ny fofona efa nivoaka taminy. Andray ry neny. Tena mafy ity e. Inona intsony ny amiko raha izany e? Tsy mba afaka nahita anao farany akory aho. Fona neny ah. Neniko e! Neniko! Mampalahelo ahy indray ity tovolahy ity. Ny tena tsy maintsy higadra. Ny reniny koa ity maty nisy namono. Mahereza ry tovolahy fa izay no anjarany ah. Kaomisera, vonoiko koa e! Inona ny andrasanao e? Jiolahy, jiolahy fa tonga dia tifiro! Raha ny tokony ho izy dia izay tokoa. Saingy tsy anjaranay izany. Ny fitsarana no mamaritra ny sazinao. Hay! Rehefa sady tsy avelanareo hamonjy ny reniko aho no mbola tsy ho vonoinareo ihany koa. Dia miala tsiny ary kaomisera a! Aza mihetsika mahery ianao. Ah! Loza fa hay tafatsoaka an'ilay menotte ka voadrainy ilay basy. Moramora ianao Monsieur Toky a! Aza mba nanao amin'iny basinao iny aho. Tsy manan-tsafidy aho kaomisera a! Tsy manan-tsafidy aho ka miala tsiny fa inona ianao? Tena kaomisera ity miantso ity. Misy inona indray ary e? Allô? Ein, mbola tena maninona tsara? Voaray, eny ary e! Zao dia zao aho dia ho any. Tena raharaha ity Rasefo a! Fa misy inona ry Fanamby a? Ka afa nandositra tao hono Ratoky e! Han! Dia inona ny antsoin'ny kaomisera anao teo an? Ka tracena avy hatrany izay nalehany satria fiaran'ny kaomisera hono lasany any e! Hum! Seho mafy ilay bandy iny izany ka! Mino aho fa na iny namonjy aty an, na iny lasa nandevenan-dreniny. Humm fiara numéro humm andraso e Hita ve ry Fanamby a, hita ve? Humm aza maika aloha Rasefo fa mora hita iny a! Ka tadiavo haingana ary fa ela e! Humm découvrir andraso zay io fa hita e io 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 Ao e, ao e! Humm hein tena eto amin'ny manodidina eto ity fiara ity Rasefo a! Ahoana tsara hoe? Zany e io! Jereo tsara io signal io! Andraso hoe tazaniko avy ety! Tena io ivelan'ny vavahady io tokoa Rasefo a! Ay! Aleo avy eo fa tsy somonga amin'ery koa izany radraky izany e! Na izany aza aleo mailo ihany fa maimbo raha iny zalahy iny ka tsika indray no kitoza eto raha tsy mahay a! Tsy misy atahorana an'iny ry Fanamby a! Inona koa no maha fanambinana an'lah raha miseho sarim-bavy eo anatrehany an? Aleo andefasana famantarana iny komisera fa eto ny ambohipihaonan'ny rehetra androany e! Ary eto koa ny hivaranan'ity raharaha satanique ity. Ary avy hatrany dia asaiko hosakanan'ny zalahy ho velona eo lery fa tsy taitra elah! XL Radio manolotra ora ho anao amin'ny valo ora alina. Izy indrindra! Vadika ny rasa. Dia ataovy ny fanaovam-beloma fara fa ho taperiko ny andro iainan'ny lisany e! Tsy misy matahotra an'i Lala ity a! Raha le Lala dia apetraho iny basy iny! Ela be za fa mafamangy e! Mampamangy! Angaha ry ty tsy mba jerena ny fitaovana entina fa dia faly nitondra fotsiny ah! Loza fa lany ny balan'ilay basy. Andriamanitro, loza ity. Tsy tao an-tsaiko koa ny nanamarina ny chargeur-ko. Zao zany le hoe namono biby tsy nahafaty a! Rehefa tsy haiko ty milalao an'ireny dia atao tahaka izao ka iny ary ry Ah! Dia mbola zany koa ny avy aty amiko ry lery e! Kay! Maty aho! Maty aho vavako! Mipitika ihany koa le basy tety an-tanako. Mitsangàna ry letia e! Mitsangàna fa vao manomboka izao e! Ela be zany fa zany ny daka mety efa nandratra an'i Kay! Tratrako! Fanina! Aha! Aleo mody tsy mihetsika aloha. Hay mora lavo sy resy ohatr'izao le mahery fo a! Ary andrako sao akako an'le basy ato dia ho farahana ny tantarany e! Misy antsy ity andamosin'i lery ity. Aiza moa le basy teo? Ataoko aiza koa ary le izy? Ah, ty kaiky ah! Mety mihitsy ny hamonoana azy tanteraka Monsieur Rachel fa mialohan'izany anefa dia zany kosa aloha ny anjaranao e! Hein! Fa ahoana izao e? Tsy ilaina fanontaniana be izany rangahy fa inona no hanampiny e? Nipitika lavitra koa le basiko teo. Sao heverinao fa tsy fantatro ary fa ianao anie no namono ny zandriko e! Ka miomàna fa samy hizaka ny hirifirin'izany any amin'ny afobe izany daholo lisany sady hifarana eto ny tantara ry lery e! Eto indray aloha tsy hisy resin'ny lahy mora foana izany e! Eny fa manantona. Hatray! Sady misy antsy eny an-tanana izany a! Aa! Tsy misy matahotra an'izany rangahy. Atao veloma aty ny tany e! Zay! Tohanana ohatr'izao lesy izany dia takalo ohatr'izao a! Zay! Ay! Maty aho! Tsy nahapoiziko indray ny daka-beny. Ay! Ay! Le basy! Le basy haingana! Aiza moa le basy teo? Ty basy ty ve ny tadiavinao e? Toky! Zay vao tena mampamangy Rachel a! Ah! Toky! Indray no nanimba zavatra marina. Hay nitsangana tamin'ny maty tao lery. Aza maika letsy fa ho avy koa ny anjaran'lah. Santarintsika amin'izany aloha e! Maty aho! Ay! Tongotro! Ay! Ay! Mifona lesy e! Mifona lesy Ratoky a! Tsy mahalala an'izany ary lery e! Hitan'lah ty antsy ty! Ity no levona eny amin'ny fon'lah! Ah! Toky a! Tsy! Tsy! Tsia! Tsy mandray antso intsony inspecteur. Tonga tsika. Ajanony eto ny fiara ry brigadier. Dia ndao hiditra. Mailomailo ihany fa tsy hay izay ao anatiny ao a. Mikato-potsiny ity vavahady ity izany. Aleo tazanina ihany aloha ny manodidina. Humm, mangina be ato izany a! Tena ohatran'ny tsy mazavazava izao a! Humm, efa ato izany inspecteur satria io ny fiarany. Ary ny fiarako aiza? Miodina avy any ambadika ianao ry brigadier fa za avy dia eto a! Aza misalasala mitifitra raha misy fifanjevoana a! Ndry, feno faty ato amin'ity efitra ambany ato ity izany ary ny ato ambadika ato. Ry lanitra ô! Tena faty daholo ny miampatra eraky ny efitra. Aleo miakatra amin'ity tohatra ity aloha hijerena izay any ambony any. Aleo mivonona hiatrika an'izay ao a! Mandeha moramora ihany sao dia voan'ny tampoka. Misy varavarana efa mivoha io aloha io. Milaza. Anatonako moramora. Misy zavatra mikasokasoka ao anatiny ao izany. Tonga eto ambadiky ny varavarana. Aleo tonga dia miditra dia ambanana avy hatrany izay ao. Isa. Roa. Telo. Aza mihetsika! An! Tsisy olona ato. Misy raha mitakosona ohatran'ny mitaritarika io. Izany hoe misy olona izany ao ambadik'io latabatra be io a. Ndraso hoe akekezina. Andriamanitro ô! Inspecteur, maratra mafy. Fa nanino ianao ry inspecteur? Loza fa misy antso mitsatoka eto akaikin'ny fony. Kaomisera, kaomisera, ta, ta, tara loatra ianao. Mifona ko, ko, kaomisera. Oay, tena efa manary aina ity. Inspecteur, Andriamanitro ô, miakatra ny masony. Inspecteur, inspecteur oa, tena tsy mihetsika intsony ity. Misy olona iray ihany koa ry mivalapatra iry. Ah, ok aloha. Inona ity tanan'ny inspecteur ity? Oay, signal traçage GPS. Mazava. Ento mafy ihany ny fiara ry se a! Soa fa misy lalana manitsy aty. Efa miha-akaiky ny cible. Aleo hiantso an-dry zalahy. Alpha, Alpha, aiza lisany? Lalam-pirenena voalohany. Tena misy fiaran'ny polisy iny manivatsiva anaty vovoka iny. Aa! Tsy maintsy hafainganina ny fandehan'ny fiara. Dia aleo ihany koa vahana ity basy ity fa gidragidra indray ny entiny any a! Iny ilay fiara ry se fa ento mafy ihany a! Oay! Tandremo fa mitifitra izy izany a! Miala tsiny kosa aloha fa tsy afaka sakana an'lisany dia mpamonjy ny reniko e! Aleo sady mitifitra ihany. Tazony tsara fotsiny ny familiana brigadier fa za hamaly azy avy eto a! Tena mirafalina mihitsy izy izany a! Eny fa mampitombo ny hafainganam-pandehany koa. Tandremo ry brigadier a! Oay! Loza fa vaky ny fitaratra ilay fiara marina. Oh brigadier, soa fa tsy nifanandrify taty amiko aloha. Andriakaiky aho, ny familiana, ny familiana haingana rindra a! Io vao mifilifily. Aleo fa mahatifitra bararaka izy izany e! Aleo kendrena tsara sady miezaka mifantoka amin'ny familiana ihany. Kodiarana ny ezahana izay havoa azy. Mafy ity fa andraso ny fiara natao tahaka izao mba tsy ho vaky ny kodiaran'ny fiara. Kay! Maty aho! Tena voa ny sandriko! Ela tsy ho voatazoko intsony ny familiana. Kay! Maty aho! Aha! Mitifitra amin'izay lalan'ny fiara any aloha e! Amin'izao mahay mivilivily mihitsy izany e! Tsy mety voa mihitsy ilay fiara. Fetsy tena fetsy fa andraso hanaovako azy. Oay! Andriamanitra o! Tena voa ny kodiarana marina a! Loza fa zay vao hivarina eny akady ity fiara ity! Miala tsiny kosa aloha fa tsy maintsy ho faranako amin'ity koa ny aminao ry ilay misangy fahafatesana ity a! Zay! Andriamanitra o! Loza fa grenady ity natsipiny ity! Tonga dia tafiditra tamin'ilay fitaratra vaky teo! Ny fiara anefa en plein vitesse mihitsy! Maty aho! Kay, tena kely ny heriko. Neny a, maty aho. Tsy, tsy vitako intsony. Andriamanitro, marary aho. Nifona, nifona fa tsy nahatohitra ny fahotana nivelatra teo anoloako. Raiso ny fanahiko, mamelà ny heloko. Vonjeo ahy, na dia amin'izao ora farany izao aza. Kay, maty aho, maty. Neny a, kay, Andriamanitro. Vondrona satanika na fara-famonjena. Tantara nosoratan'i. Habakabaka. Ireo hanome aina ny tantara. Ny Aina Razafy, Tokony Aina, Mamitiana Jeremia, niaraka tamin'i. Hasina Fitia ary Tahiana. Nandray feo sy nikirakira ny lafiny ara-teknika. Tsitohaina Arinaja. Nana Tontosa. Mamitiana Jeremia.